Efa nisokatra kosa ny fandraisana ireo antota taratasy filatsakofidiana ho ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Anjaran'ny OVEC no mandray ireo taratasy ireo raha ny fanazavana no entin'ny filohan'ny vomiera manokana izay misahana ny fifidianana koatra izay ny tondran'ny fanamariana ihany koa ny makasika ny fandraisana ireo antota taratasy ireo. Na dia efa nisokatra nanomboka ny 8 aprily aza ny fametrahana ny antota taratasy filatsakofidiana ho ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Tsy mbola misy ny antota taratasy voarain'ny eo anivon'ny OVEC. Mbola eo amin'ny fanomezana fanazavana momba ny taratasy ilaina ahafahana mirotsaka ho kandida ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izay ho totosaina ndraiky amin'ny 30 jolay ho avy izao. Ny asan'le OVEC misy asa lehibe anankiroa arafakely. Ny anankiray a manao ny information, manome ny fanazavan-kevitra zava-dehibe mihitsy ohatra ny manindra an'izany zay zao misaovanareo mahavita an'izany tena zava-dehibe ngy de hoe ara-dalàna ilay atora taratasy hoentin'ny ratsakofidiana zava-dehibe mihitsy zay. Zany ny anisan'ny tena fototra hoe ma ara-dalàna mahamarina sy mahamalalaka ny fifidianana le atora taratasy entinao am'le OVEC. Ka anisan'ny asa lehibe ataon'ny OVEC ohatrany lasa tsy voateny tsara zay ireo hoe fanazavana fampitana afichage mandray mihitsy ary ny OVEC anay a mandray CD avy any amin'ny zay mila an'izany a hoe inona tsara doloha moa le piesy ahoana avy le izy ahoana ny fomamenao anazy inona avy ny takina zava-dehibe ngy zany alohan'le hoe alotsahana de zay ny anjara asa lehibe a ataon'le OVEC mandray an'zay manomezay fanazavana zay a ho an'izay mety mpatsakofidiana zava-dehibe zay io tokany hoe misy afichage atao zay tsy maintsy homena ny fanazavana koa amboniny ary misy afaka mandray mihitsy zay CD soratanao mihitsy gravenao zany hoe zao marina le voalazandidy mandalàna zao voalazandidy fanjakana hoe zao ty zao ty zao ty zao ty zao ty zava-dehibe satria zay ny miantoka hoe mahara-dalàna ilay taratasy filatsakofidiana manjary sarotra be io manjary be dabe no mety hoe tsy voaray be dabe no mety hoe averina ny momba azy lasa lavabe le hoe makaty aminay aty alarbi indray ny fandaminana an'izay contentieux zay avy eo makany amin'ny tribunal administratife avao raha mety miafarana ny conseil d'état raha ohatra ka manay ohatran'izany le antoka lehibe zany a le mahara-dalàna arak'izay voatondro ny didim-panjakana hoe zao ny dossier ny filatsakofidiana ka zay no mahatonga ny hoe manamafy hoe zava-dehibe io fa fany faharoa zay voalafiny faharoa fandrotsahana ndray filatsakofidiana ka tsika reo zany tena mbola anatin'le fazy ko amin'le hoe fanazavana mba ho ara-dalàna le taratasy filatsakofidiana. Raha efa voafaritra anisan'ny mpanolotsain'ny tanàna ho an'ny kommune samihafa ao anatin'ny distrika fito eto Analamanga. Mbola andrasana kosa ny famaritan'izany ho an'ny faritra samihafa eto amin'nosy. Everina fa tsy ho ela no ivoahan'izany. Ny prefet an'ny faritra izay vao nitendrena tao anatin'ny filan-kevitry minisitra omaly no hiantoka ny famaritana izany.